Rajatoroeka baba. Huts, Kaloha boka ny collier mba charme amin'ny sary. Tsitsy mitsoky lakoro. Mampitsy zahay tsara tafita. Manaova commentaire nareo hanao promotion nareo ah. Maresaky bonne année ho azanareo amin'ny toy. Isaorana anareo bevata, isaorana amin'ny ia moa ty apodiko foana isaorako any i iza moa ty ki Star, Star moa zany tompony hira zay fa somary navaovaozin'ny Black Nadia kely ela velona ia Star. Bon, zaho tsy ho lava resaka amin'izay zany fa maro raha ny fanazavako zay, fa maro ny fisaorana zay nataoko zay fa hanao promotion ny Blindé Beauty zaho amintsika miteny henaniky izao. Bon, ampiandohana aloha dia miteny aho hoe mamerina ny fialan-tsiny foana tompoko ô, satria inona ny antony? Indraindray tara ny commande-nareo vao tonga. Ifonahana satria rehefa za manao pub maro be ny manao commande. Matoa koa ny client-nay taloha sy ny hatramin'izay mbola manao commande, dikan'izay tsy mamitaka izahay fa ny fotoana. An'Andriamanitra mandahatra. Fa tsy antsika olombelona. Ka ialana tsiny satria volanao no miala nefa ny an tsy afapo anao amin'ny fotoana sy lera tokony hatongavany any an-tokantranonao. Bon tsy alavako zany ny resaka fa zahay ato kosa aloha tsy mamitaka anao e! Zay ny fandehany. Voalohany indrindra hanao promotion zaho. Zavatra telo no ataoko promotion malakilaky nareo. Malaza ty resaka crème de douce ty tato hato. Ino resaka crème de douce io? Manabe derrière. Mbola nanao gaine moa za teo fa nalako satria za lefa mampiasa ny anahy dia manao gaine. De io amizay zany, maro amizay zany ny olo manao commande ny zavatra io. Fa ny hamariniko aty amin'ny voalohany de tsotra be, tsy forcena ny olo hividy, fa zaho Black Nadia kosa dia miteny hoe tsara io, zaho ve de havandy aminareo? Zaho tsy havandy aminareo mihitsy, ka halefako ny promotion a. Fa ty promotion tsika ty, tompoko a, amy sabotsy voataonay livraison. Inona ny antony? Rehefa maro ny commande, tsy araka le izy. Misy moment reo ankizy reo manao avao, de avy eo tsy lasany ny entany olona sasany. Ialana tsiny zay zavatra zay. Apetako eto ny contact, de miantsoa malaky anao zay intéressé, fa promotion be hataony Black Nadia. Afaka mametraka fanontaniana ianao, afaka manontany ianao. Ity zavatra ty efa dradradradrainy Black Nadia eto foana isan'andro, manabe dodosy. Manao capture aho, publievako amin'ny page Black Nadia hoe maro ny olona afapo tamity. Mety misy koa no miteny hoe zay ke tsy nahita vokany mihitsy a. C'est normal, misy olo ambavahady. C'est normal satria araho kosa kimo le hoe fampiasana anazy, araho atsakany sy andavany. Rehefa mahazo produit de verena antsoy Black Nadia fa ho azavainy Black Nadia. Zay ny fandehany. Voalohany indrindra zany zao a, ny crème de douce de alefa 100 000 ariary au lieu de 150 000 ariary. Voatapitra ho any en direct koa. Voatapitra ny en direct ko, de lasa satria manao vente à perte ry zareo fa hoe anao promotion Noël, anome cadeau mama, alefaso indray ny pub cadeau, cadeau, cadeau zany 150 000 ariary, fa 100 000 ariary izy amin'ny en direct anay. Alefaso ny appel na midira MP malaky anao fa misy mandray anao amizao. Ity savon ty, tompoko, 30 000 ariary, 10 000 ariary izy amin'ny en direct ko zao malakilaky. Ity savon ty le mahamandimandina ny tareko hitanao io, mampalamalama ny tareko, manala ny tasy sy ny rehetrarehetra amin'ny tareko, mbola ampian'le crème iny koa. 10 000 ariary. Manaraka an'izay a, azafady kely, ia bia tsy misy olo va a ia zao? Ah d'accord, io tsy le crème malakilaky fa 10 000 ariary savon malakilaky. Tapitra anniversaire koa, anniversaire ny Sandreo androany, fa mbo tsy nanao fety zay, mbola ataontsika ny fety. 10 000 ariary ty savon manadio tare ty malakilaky nareo amizao itenenako zao, malakilaky itsika rehetrarehetra. Gamme 40 000 ariary fa tsy 50 000 ariary. Le crème tianao be mampamandimandina tare a, ohatra ny any Black Nadia, tsisy pentina, tsisy rida, tsisy nininona zao. Malakilaky alefasony commande-nao a, io ny contact na midira MP malakilaky fa mandray anao ry zareo zao, satria vao miala eto Black Nadia de tapitra ty. Crème de douce 150 000 ariary fa 100 000 ariary izy amin'ny Black Nadia manao en direct eto izao. Ity sérum ty 50 000 ariary, 20 000 ariary izy amin'ny en direct ko zao malakilaky, malakilaky, malakilaky. Black Nadia manao varotra mpanakarena ve sa manao varotrino manarinary fotsiny? 20 000 ariary malakilaky, 20 000 ariary ty sérum ty, manala cerne, malala rida ianao zany zao. Rehefa mividy an'ity a, mahazo an'ity a, tonga de complet. Malakilaky nareo, malakilaky nareo. 40 000 ariary le gamme amity a, le tianao be ty a, de 20 000 ariary ty au lieu de 50 000 ariary a. Ny crème amy vatana, crème amy dodosy a, 100 000 ariary au lieu de 150 000 ariary. Rehefa tapitra ny en direct ko de tapitra ty ein. Rehefa tapitra ny en direct de tapitra, tsy manao partage raha reny fa tafita amizay mira e. Malakilaky nareo, malakilaky nareo, fa Black Nadia tsy hiandrela be eto. Maro nareo no manao commande amin'io zavatra io. Raha misy anareo te hiantso ana mivantana amizao de raisiko eto, satria roa ny telefona ety apelatanako ety. Malakilaky itsika rehetra, cadeau promotion Noël malakilaky ty. 50 000 ariary a, 20 000 ariary izy amin'ny tapitry ty oa, de lasa 20 000 ariary. Savon le manadio tare tsara be ty, 10 000 ariary izy a malakilaky au lieu de 30 000 ariary malakilaky. Ity gamme ty 50 000 ariary, le manadio tare ty a, dia 40 000 ariary. Ny ankoatr'izay, afaka manao question anao, mametraka question anao hoe zay zavatra tiantsika resafina, hiezaka ifampitafatafa eto isika rehetrarehetra. Kokoa zay tsy maharaka afaka manontany a, afaka manontany zay tsy maharaka. Midira MP na amin'ny Black Nadia na amin'ny Blindé Beauty, miantso mivantana malakilaky ao fa 10 000 ariary ty savon ty malakilaky. Tonga mantsy ny entana de mizarazara ndray Black Nadia zao. 10 000 ariary au lieu de 30 000 ariary, sérum 20 000 ariary au lieu de 50 000 ariary, d'eau douce 100 000 ariary au lieu de 150 000 ariary, crème amy vatana 25 000 ariary au lieu de 50 000 ariary. Malakilaky nareo ilay manabe dodosy le mandaitra be andraso atoro. Coucou ma chère chérie Zoky, tsy mifidy tarevy aky, tsy mifidy zany akio a, tsy mifidy ho ahy io. Efa ela be zahay nanao an'io, fa 2 taona izy zay sa 1 taona, tsy haiko, tsy tadidiko tsony. Arareo Black Nadia, arareo Black Nadia manao en direct ohatry zao, fa rehefa za zay manao en direct ohatry zao dia prix cadeau foana. Midira malaky nareo, antanio zay tianareo antanina. Alefasy malaky a, fa rehefa tapitra ny en direct, tapitra ny commande a, tapitra ny commande hoa. Tena malakilaky, tena malakilaky. Surtout ty crème de douce tianareo ty, 100 000 ariary a, 150 000 ariary ny vidiny ty. 5 jours ianao na 10 jours fa misy résultat. Fa ianao zay mbola milaza tsy hita résultat, antso Black Nadia fa mandray anao mivantana i Black Nadia, azavaiko aminao. Misy vehivavy zao tena miteny: "Tena désolé lay Nadia e, tsy nanaraka antsakany sy andavany le fanazavanao za, de nanao commande indray." Satria coucou Kira Somafaly a, coucou nareo à La Réunion, ça va? Ohatrohatran'izay le sao malakilaky, malakilaky anontany izy, anotaninao a. Misy olona anankiray manao commentaire manome an'le prix fotsiny amizay mba hitan'ny olona. Nareo moa nangataka en direct de nomeko en direct nareo na de tsy fotoanany zao. Malakilaky tsika midiry amy p nareo. 40 000 ariary, 40 000 ariary ny gamme amity zavatra tsara be ty oa. Jereo ny anahy io fa lany sahady satria za Black Nadia tena mampiasa. Jereo ny tarehako, fotra ny tarehan'olona 18 ans foana. Malakilaky, 40 000 ariary au lieu de 50 000 ariary. Savon ianao na tsisy na ianao zany ohatra hoe tsy ampiasa ny crème anay a, fa manana an'ity savon ty fotsiny, tena isotra ny Black Nadia ianao hoe merci Black. Ity savon ty tompoko mahanadio tare, tsisy filtre io a, tsisy maquillage io a, mahanadio tare be ty. Le fomba fampiasana azy, rehefa mahazo commande ianao neny a, mividy aloha zay vao ambarany Black Nadia, manjary lany eto le fotoana ao. Manaova commande aloha zay vao ame Black Nadia. 25 000 ariary ho anareo zay nanao commande vatana tare a. Amy sabotsy daholo ny livraison, satria na ny antony vo tonga le entana, vo tonga ny entana, satria io entana io koa tompoko de afarina. Misy zavatra tia ny Black Nadia a, faritana kely eto androany. Ialana tsiny ho anareo lehilahy be deaibe miantso anahy tia nangeza filahina, miala tsiny, zahay tsy hanome anareo tsony. Ny antony a, le partie intime ato kosa aloha tsy idirako risque iny, fa le nofotra be ato iny dirako risque hoe mampiasa. Fa raha ny tena izy aloha de tena mandaitra any amin'ny rehetrarehetra ty. Za zao manisy amin'ny ranjoko, manositra amin'ny ranjoko mihitsy, satria za manko somary kelikely ranjo, de manisy amin'ny ranjo. Fa ialana tsiny ho anareo lehilahy oa, ianareo lehilahy le tiana ngeza filahina, aleo tena ajanoko iny, satria tsy aleo tsy hiditra amin'iny a, tena mangezy ty, fa aleo tsy hiditra amin'iny a. Fa raha misy kosa ianao manao commande an'ity ihany a, ialako tsiny aminao, fa aleo ampanajana ihany ny anaovana an'ity varotry ty, hoe aleo tsy asiako le amin'ny filahina, supprimeko tanteraka, satria manjary teny sanatria vava hoe maty tampoka any ny rahanao, de lazainao fa zahay no nahafaty anazy. Ialako tsiny fa za olo direct rehefa miteny hoe maty tampoka le machine Black, sao de le produit anareo aza kitikitiana io. Sotsitomy isaky ny maraina fotsiny io de mialehibe, sotsitomy isaky maraina de mialehibe. Ialana tsiny indrindra tompoko, fa za manko olona direct rehefa miteny. Midira MP malaky anareo aty France. Za maka mahavita amin'ny commande ve za? Aleoko fianakavianareo mandefa anazy chéri, azafady a, fa zahay tsy afaka miandraikitra an'izay, satria maro ane zavatra ieretan'ny ankizy eto, nefa tsy omena tsiny, tsy omena tsiny anareo, satria volanareo nge no mialy. Fa ny fandaminana fotsiny hoe depuis ny Black Nadia zany hoe niditra ino izy tiky. Fa ho anareo zay mandefa vola malaky de tafiditra aloha, satria misy message tiako be milatsaka. Zafady reta, tonga indray le adala. Gamme complet 40 000 ariary au lieu de 50 000 ariary hein. 40 000 ariary au lieu de 50 000 ariary. Malakilaky chéria, de zay le izy. Ho anareo any ivelany a, aleoky mba fianakavianareo ky mandefa anazy, azafady, satria indraindray tsy ara-potoana. Kokoa mama, sao de mba afaka mahazo contact, s'il vous plaît? Manaraha contact chéria, manaraha ianao contact, manaraha an'io en direct atsika fa misy contact ao. Sérum manala ride, manala cerne. Ianao le rera karaha lalalaly maso, lalalaly maso, mangamanga maso, dia 50 000 ariary, 20 000 ariary izy ho any an'io. Malakilaky zay mandefa vola aloha. Vo liste voalohany, satria sao de lany ndray ty amin'ny en direct amin'ny Black Nadia, de ah, zay kitsy nahazo. Raha misy vola na telefona, de alefaso akia ny ampafolo-karena, alefaso azafady. Mila manao manjy tsika fa ho avy mifety chéria. Jerevany za manja lalandava, satria zaho a tsy miala amireo. Kolokoloy ny vatana, kolokoloy ny tare, kolokoloy ny afaka kolokoloina, fa midérange ny génération 2000, chéria, midérange. De nareo génération 2000 koa de manaova manja foana, satria ilaina io, satria na zahay efa nahazo taona ty koa mbola midérange. Rehefa azonay koa ny anareo, de tamanaty koa, satria ny expérience complet atomboa amy tony ventenay to aloha ny expérience ndry azondry zay. Za moa zany rehefa manao en direct teto, de tena hoe sasa miteny, satria mivarotra eto malakilaky ianao. Savon 10 000 ariary ity savon ty, na tsy manana crème ianao, ampiasao, lomanao en 30 minutes amy tare ty, sasanao madio tsara aloha ny tarehanao amity, de lomanao 30 minutes, kobaninao après, fa tonga 2 jours omeko anao fa misy résultat. Black Nadia hoa tsy mandaingy olom-bahoaka. Mety misy indraindray tsy mety ataoko, fa ianao io koa mety mba tsy mety, fa ialana tsiny raha ohatra ka misy zay zavatra zay. Averiko indray, ianareo lehilahy maro no miantso aminay a te anabe balita, miala tsiny fa tsy ekeko tsony a ikitika balita ny produit anay, so de hoe maty le machine na maty balita, de hoe aa le zavatra tany aminareo izy io zany a partie intime mila tsy kitikitiana fopona izy io. Teo aloha nanome a de efa nisy nanao remerciement tamina hoe merci Black Nadia, fa tena nitombotombo balita. Nefa rehefa nandinika ako a, aleo tsy kitiako balitaka, aleo tsy kitiana balita, fa ho anareo zay tiana be dodosy fotsiny, 150 000 ariary, 100 000 ariary izy amin'ny en direct zao, malakilaky nareo zay. Ny maman blindé, rehefa mivarotra, tena hoe varotra blindé, za tsy mijery hoe mila tombony 100 000 ariary zay mihitsy ny teneniko antony ankizy tompony tony e, na 5000 fotsiny azonao, de fa meko ray taony ndry fa mahazo 4x4. Aza mihevitra hoe hivarotra za de hoe aa tsy maintsy zao ny tombobarotra e, plus io mora, plus io miodina malaky. Atorotoroky any moa zany nareo zay zany le izy zany ny amin'iny, fa malakilaky a, malakilaky hoa ho anao zay fa nahazo produit ka mila nyity zavatra ty fotsiny a, mila nyity zavatra ty fotsiny, ameko anao 50 000 ariary fotsiny ty raha tia anampy an'ity anao, fa ty tompoko tena 70 000 ariary, satria ty le chauffeur mitarika an'le crème makany am'le fivontosan'le chose ity, ny chauffeur mitarika an'le fivontosan'le chose. De ianao zany raha mbola tia anampy an'le fivontosan'le chose, ka raha toa ka lany ty, de meko promotion anao, fa midira malakilaky amin'ny en direct ko, malakilaky ianao. Savon 10 000 ariary au lieu de 30 000 ariary, 10 000 ariary, malakilaky ianareo cliente reo a, na ianareo zay mbola hivarotra, fa aza mavandy, aza mangalatra fotsiny, fa tsy mety ya. Malala mahatsapa tena fotsiny rehefa manao ny tsy mety zay le izy zay. Zao teo a nisy moment zay manao pub an'le africaine, le hoe zizi hein, namana samy malagasy any namoaka compte fake hoe ah, ty vehivavy ty de mangalatra. Non, zay tsy miara-miasa aminy, fa ny erreur kelinay fotsiny naka pub atao amin-dry zareo, fa efa maro nefa nanao retour tamity, de zahay any zany zao miezaka manao ny pub anay am'ty zavatra ty, fa zahay de manana fournisseur. Za Black Nadia ky tsy mahay ho anao zay manao GP, midira amin'ny, aza miditra eto chéria, midira ky any amin'ny nefany a, sao de tsy araka anareo na miantso mivantana nefany a, sao de tsy manana crédit cours zareo. Ataovy eto aky ny contact, de raisiko a zay manao GP tsy sitrany tsy aloha zay amenareo stylo a, de taratasy fampiko nareo. Malakilaky nareo, malakilaky nareo a, tena malakilaky nareo. Black Nadia mivarotra io, blindé mivarotra io. 100 000 ariary le crème de douche tianareo be zao, 25 000 ariary au lieu de 50 000 ariary a ity crème manafotsy vatana ty. Ny sérum ianao zao mividy an'ity a, efa mora be zao le gamme ty a, de ampy sérum malakilaky chéri, satria lefa Black Nadia mora le izy, malakilaky ndry, malakilaky. Bon, anao zay manao GP to, apetrahany contact sy lieu de livraison, fa ho raisiny Black Nadia. Miaraba tompoko, ataovinareo foana koa ny contactako anankiray ty a, so de hoe be de be nareo tsy mahazo averiny Black Nadia. Ialana tsiny, ialana tsiny, miala fondro, miala tafa, miala tafotrano, miala inona, miala perruque, fa nisy fotoana tarany. Livraison fa misabotsy ny livraison oa, fa lefasy malaky ny JP anao a, mandra-pahatonga ny livraison ho anao. Zay mandefa vola zao a, de voalisitra voalohany eny ambony, dikan'izay tsy tara ny livraison anao satria nandia vola ianao. Raha toa ianao ka mbola tsy andoa vola, de taraiky any ambany any ianao a, de mety ahazo na mety tsy ahazo. Oui, voilà, miaraba tompoko eny aky. Crème inona aky? Amin'ny vatana sa amin'ny tare sa am'le manabe jojosy le ao ny anaranao? Malakilaky ary aloha ary Chine. Ah, ny anarandriany de fasana an'le entana. Coucou, iza? Fandresena izy ty loko zalahy, azafady a. Zao ny zavatra teneniko eto amin'ny en direct: rehefa za manao en direct toy izao, mandoava vola meloha, satria plus maro ny entana lafo a, plus misy mianiany ny sasany, very fotoana le ankizy, very fotoana le livreur. Fa mandoava vola. Raha ohatra ka tsy tonga any ny entanao, de dodomy ny vavahadin'ny Black Nadia, fa za Black Nadia tompoko tsy mangalatra, fa tena ialako tsiny, satria rehefa manao promotion ohatr' zao, misy efa 500 ny livraison, de misy ny 100 amin'io mandainga, de rehefa mandainga ny 100 amin'io a, lasa very, tsy lasa ny an'olona sasany, fa lany le fotoanan'le ankizy. En plus n'izay, le frais kely mba hihinanany sakafo a, avezivezin'le olona tsy matotra izy, de maty vola izy no maty fotoana. Mandefasanareo vola malakilaky. Raisiko aloha ny commande aloha a. Iza le anarandry teo? Gina Fandresena. Enoy enoy Fandresena aloha. 034 46. Alaiko no momba andry vetivety e. Livrenaiza le izy? Sabotsy Namehana, Sabotsy Namehana. Aa, voilà, de ny contact andry tonga de tonona aingana. 34 46 a 509 a 25. Ok, de raiso amizay ty numéro andefasandry vola ty: 34 46 a 345 a 94. Zay ihany numéro tokana andefasana vola, azafady. Amizay tsy mifangojy le izy a, de tonga de alefaso ny volandry, de mahazo lisitra voalohany ao. 345 94, Fleurina Ester no misoratra amin'io. D'accord, sotra kineny a. Afaka miantso mivantana ianao, ataovy daholo ny contact, afaka mandray anao mivantana, de hitanao mivantana ny vavako miteny mandray anao eto. Avy eo ny Black Nadia ndray. Izaho Black Nadia, za tsy angalatra. Iza ny tsy alalan'izany atao hoe Black Nadia zany? Tsisy vao mandalo ny tosy io ndry manomboka eo Paska, de tsisy tsy alala ny tranoko ray manontolo. Fa ny zavatra tiako amafisina, de alefaso ny vola, de manao livraison zahay ny sabotsy, satria matetika rehefa ohatra zao a, 1 andro manontolo zay de mandamina fotsiny azonareo zay. De ina amizay ny zavatra mitranga? Misy tsy matotra reny olo reny, de lasa le commande le olona matotra tsy lasa ny livreur, fa lasa izy mbakany mitotototo any am'le tsy matotra azonareo, satria ny livraison tompoko de manaraka trajet, fa tsy hoe mipetraka ndry any Antsabotsy Namehana, de hoany izy, de avy eo any Ambohipo, de avy eo any Andorany Fotsy, de avy eo any Ivato. Non, ka aoka ry andoha vola. Raha tsy tonga ny entanao a, de atsoy za Black Nadia, Black a, na dodo mivavahadiko ety atapony tosy ano mipetraka. Malakilaky, volumineuse, 100 000 ariary au lieu de 150 000 ariary. Araroty, tena araroty ny gamme atsika le amity 40 000 ariary au lieu de 50 000 ariary. Io le tianareo be a, ity le nampifamatotra atsika depuis, fa tapreny velabelariny Black Nadia hoe inona daholo ny zavatra mety ho ataoko ho an'ny mpakafiako. Za de mpihira, fa nisan'ny mpandraharaha ihany manampy ianao zao. Raha ohatra hoe mpivarotra lamba, Black Nadia, ndao ki mba anaovy en direct ki ny lambako a, manao ki za. Fiainany fanampiana retsy a, tsy vitan'olon-drery io, fa zay fotsiny amafisiko: mandoavy ianao vola, de zay mahavoaloha vola no aterinay tompoko, satria misy ny sasany milaza hoe aa, aleo aty an-tranonay. Mialatsiny akia, tena ialako tsiny aloha e, fa raha zao vehivavy zao tsy andainga amindry mihitsy. De malakilaky ianao, afaka miantso mivantana ianao a, na midira MP amin'ny Black Nadia na amin'ny Blindé Beauty. 10 000 ariary ny savon lay, savon manadio an'io tarihan'ny mamany Sandros io. Jereo mamany Sandros fa ohatra mbola 18 ans. Ireto no mahatanora anahy tompoko, ireto zavatra ampiasaiko reto no mahatanora an'ny Black Nadia lalandava. Izy ireo angeo ka zavatra nampiasaiko e. De hitako amizay vokany a, de nisy an'ireo zandrinay reo amizay zany hoe: "Ah mama, zay hitady vola raha hitady vola ho anareo a, dia manaovan'izao fa hanampy anareo za." Zay le izy. Na de mandeha varobarotra de hinam-bary sy ravitoto ihany aloha, satria matetika rehefa miresaka lavety reraka kia, lany kaloria. Mbola anao studio io rehefa avy eo, fa aleo aloha miresadresaka amitsika eto. Raha aleo zaraina telo le numéro andefasana vola. Afaka andefasana vola daholo reo numéro. Le anankiray tsy afaka, roa ihany afaka andefasana vola, roa ihany. Tena aza miantso amin'ity numéro ity aloha reto a. Ity le anaovako en direct. Mbola misy manontany any hoe ohatrina ny savony miaraka amin'ny crème. 40 000 ariary au lieu de 50 000 ariary, chérie. Ao. De ny savony 10 000 ariary. Misy afaka manampy savony be dia be zao ianareo, satria alefa blakina dia bojo ty androany ty 10 000 ariary. Mandrosika inam-bary sy ravitoto. Teneny Stéphane zanako manamboatra lasopinareo haingana. Any a? Te jery dessin animé anao? Tenena aloha lasopy a, dia mijery dessin animé. Merci ki malala, tiako be le toe-tsaina. Za nge ho aky a. Za nge ho ary reto a. Io toetra io tsy misoratra eto. Fa matetika zany ny olona mahitsy tsy tiantsika Malagasy. Za Black Nadia tsy ratsy fanahy zany. Tsy misy toetra zany fa olona direct. Satria za tsy tia manao ratsy. Za olombelona. Manao ny zavatra ataon'olombelona rehetra, fa ifadiako ny zavatra mety hoe amotehan'ny olona anandra. Na za hitanareo zao mety hoe mitrosa olombelona, mety hoe mangataka, de rehefa mitrosa de hoe alohako ny trosany ny olona. Rehefa tsy manana de miangavy, mbola tsy manana akiza, fa za tsy mangalatra. Zay le izy. Patrick Randrianarivo, mba tsy raha mety amin'ny lehilahy ity savon ty sy ity crème ty, tena mety be aminareo lehilahy, surtout nareo lehilahy loadoaka tarehy, misimisy mony, misimisy panda, mety aminareo lehilahy io. Fa le anina kosa aloha de tena ialako tsiny a, za tsy hiditra risque tsony am'le hoe resaka balita. Be de be nareo miantso anahy resaka balita, fa aleo hijanona amizay balita, so de hoe maty tampoka ny balita de hoe io produit io. Fa le dodosy kosa aloha tsisy risque izy ty aloha, produit naturel e, tsy chimique fa naturel. Fa saingy zao, aleo dodosy ihany, dodosy iny nofotra be fotsiny iny no ampiakarina hoe fa ty balita ha zafady lay Malakilaky 10 000 ariary savon, 40 000 ariary gamme, 20 000 ariary sérum anti-ride, anti cerne, 50 000 ariary ty fa ataoko 20 000 ariary. Vergeture, anti vergeture, 50 000 ariary manala vergeture, fa ataoko 25 000 ariary. Za ty manao varotra mpanan-karena, za tsy mpanan-karena sao de be mbola faly be foana. Malakilaky ianareo, sabotsy livraison, mazava koragny e, sabotsy livraison, zay mandoa vola ihany anaovanay livraison. Ho anareo zay fananao commande reny, chérie, mifona lahy fonana fa sabotsy livraison ntsika rehetrarehetra, milamy soa amin'iny, de manao an'izao fotsiny livreur, efa pelatanana ny vola, manao an'izao amin'ny tokantranonareo fotsiny amizay a ny livreur tsirairay. Mampalahelo ane zalahy livreur regny, 3000 kely, 5000 kely miditra paosiny iny koa mbobanga. Tsy azo atao no miresaka rehefa mihinan-kanina moa, fa quand même mba fanaonareo kely raha nampango ty zalahy mba hanome hery anahy. Miangavy namana amin'ny commentaire fa tsy araka. Malakilaky ianareo. Mahafaka kia, tena mahafaka ty, mbola tsy lany ndry ty fa misy fiovana be ny vergeture ndry. 25 000 ariary, malakilaky, tena malakilaky, tena malakilaky. Malaky nareo. Merci beaucoup. Tsy mamenatra ahy le mihinan-kany zao le mosary aho. Aiza ny tany misy azy? Ny tany misy an'io dia aty an-tokantranoko, nefa kosany a ny olana tsy ny olon-drehetra kosa kiny ataoko mandeha aty kosany a, mila mitandrina be fa efa mamay be ny fiainana amizao, fa rehefa ny entanao fotsiny tsy voaray dia dodomy vavahady koa, zay le izy. Akora bro, mazotoa mihinana, merci. Ravitoto farany loaka tiako koa izy ty. 50 000 ariary fa 40 000 ariary izy ho any anio, malakilaky nareo. Savon 10 000 ariary au lieu de 50 000, au lieu de 30 000 ariary. Anti-vergeture ay, tsy malala fomba be sady mitsamotsamoka be. Ny vergeture a 50 000 ariary a 25 000 ariary izy amin'ny direct. Lay manabe dodosy ho avy lahy, bonane e, agnohitra e, aleo mba magnohitry misy nofotra afara ao to zay tolana. Ataoko 100 000 ariary a miaraka amin'ny huile au lieu de 150 000 ariary. Efa maro a nahita vokatsoa tamin'io. Raha lazainareo fa mandainga, de agnotanio Bomba Gasy ao Majunga zay moko mba namako be akaiky ana, afaka anotaninareo. Mandefa mifaritra reo, mandefa partout, fa anareo zay any ivelany a, aleo la famille-nareo ty mandefa anazy, aleo la famille-nareo mandefa anazy. Ho atsika any Chine mbola manontany ihany viky nareo any hoe ohatrino, nefa maharaka en direct aketo. Aza manao toetra an'io moa ty fa lasa mamaly zavatra tsy hoe tsisy dikany a, fa lany fotoana mamaly an'leo JP ty le olona. Mafana tsara olona tokony hamaly JP a, lasa eto kindry manontany ohatrina Black Nadia JP vergeture. Miantso mivantana na tonga de midira MP. Malakilaky ô. Da viavy sara endriko ay akô rô, da sara io raha apetrako azy mahasara anah io ka io maha jeune jeune anah avao raha ny taonako azako sy efa tokony hikerikeritra aby toa efa misy pli, fa itoa raha toa sy mampisy pli anah io ao. Malakilaky isika, malakilaky isika. 5000 ariary ny plany ravitsotso. Misy numéro miinsiste be miantso anahy, fa za aloha mbola tsy mandray. Apetraonareo numéro-ko anankiray ty: 34 an 59 an 354 an 76. Ity numéro anankiray ty. Raha pitso ve no manao commande, mbola 100 000 ariary? Non, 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 aujourd'hui, ma chérie, androany any malakilaky, malakilaky, vo tapitra io de lasa io prix io. Raha tsy mandefa vola mialoha kosa ty, za ty tsy hanao livraison kya. Farafatarany rapitso mandefa vola ho an'izay tsy hanina androany, fa zay androany zay mihitsy anaty telefona alefaso amizay ny commande-nao tafa lasa aloha. Bisous, malakilaky anareo, malakilakilakilaky. Malakilaky. Leo charmant miaraba tompoko io. Androany ihany aky fa vao lasa eto a, de efa lasa io a. Le gamme atsika zao 40 000 ariary au lieu de 50 000 ariary. Le manala vergeture zao de 25 000 ariary au lieu de 50 000 ariary. Le manala cerne sy ride zao a 20 000 ariary a, ay, 25 ke mory ty a, 25 000 ariary au lieu de 50 000 ariary. Ny manabe faritra ngedangeda 100 000 ariary au lieu de 150 000 ariary. Tonga de manararao takian'le savony fa 10 000 ariary izy ho any anio a, 10 000 ariary izy ho any anio. Malakilaky, tonga de mangala telo na efatra eny e. Aa ze mandefa vola ihany no anaovako livraison ho ah, satria efa mora be io zavatra io. Ie, afaka andefasandry vola ty numéro ty. Aha, 100 000 ariary izy ho any anio, 150 000 ariary izy no andavanandro, fa amin'ny en direct-ko fotsiny izy no 100 000 ariary. 40 000 ariary, madame ô, mandeha ny en direct-ko ndry lava be ky. Question andry a eny ary de ina moa andrasan reo tonga de raisiko aloha momba anao a crème. Le gamme hein ka hein ray de inona koa? Izy ekio a! Nga moa tsika manana ankoatrin'iny e? Aa aa Manabe dodosy ray de dodosy ray. Ok d'accord. Atsovy aho rehefa lasa ny vola a. De savony haka firy ndry? Savony ray. Eny ary akia. Ndao ary. De rehefa lasa ny vola atsovy aho zay vao ataoko hoe vao confirmeko ty an. Iza le anarana teo moa? Ty resahanao amiko ty andefasana ny vola. Amin'ny anaran'iza moa ky ty? Aleo akia ataoko body ihany fa lava be a. Dia miantso anah body rehefa lasa ny vola. Aza adinona. Eny tompoko. Malakilaky tsika fa mifanesisesy izy ato sao dia tara sao dia tara sao dia tara malakilaky malakilaky. Prix an'le mana be dodosy 100 000 ariary izy any androany a au lieu de 150 000 ariary. Mety misy message amin'ny Black Nadia amin'izay a. 100 000 ariary izy any androany a. Ny andry solomaso myope aky za marary maso fa tsy solomaso la mode ty chérie. JP complet visage malakilaky. Eh, mangala amity savony ty wa. Essayez akia. Za zany tsy mamorche fa essayez fotsiny ty savony ty hoe imagineo zany hoe ty savony ty ny fanasandry tarehy. Fa tena ohatran'ireny pasohana reny hoa ny tarehy andry sérieux zany. Eny tompoko. Coucou Mina, mba ampio kely eo tsika chérie malala. Hivaky tsika. Ampio kely, ah ampio ty variko ty fa tsy ampy anah. Ny anahy zao mba produit iriko amin'ny fiainana mba hisy a. Ny crème hanenan'ity vatakoriko ty. Io ny zavatra tena mi-gêner anahy amin'ny fiainako ty vatakoriko bota be ty fa mbola tsisy rahavako e. Manao arrosage mihitsy aho raha misy crème manena an'io vatakoriny io. Meme daholo ny ankizy ato. Ih! Ndao asiantsika ambiance kely ihany miaraka amin'ilay tena hoe en direct kely amin'ity hira tianareo be ty a. Tsy efa 4000 partage ve izy ty tompoko e? Tena hoe na aika tian'olona ihany le tsapika e. Azala. Tsy manangeda be anahy koa ty t-shirt ty zany. Mba midira en direct aminahy zandriko a, ianao le nanome cadeau an'ity t-shirt ty anahy mba anaovako pub kely fa tsy tadidiko akia le anaran'le boutique anareo ki chérie a. Malakilaky malakilaky savon 10 000 ariary pour aujourd'hui, 10 000 ariary fotsiny le savon manadio tarehy be antsika ty, 10 000 ariary a au lieu de 30 000 ariary, 25 000, pardon mes chéris, 25 000 ariary ty au lieu de 50 000 ariary. Manala ride, manala cerne, manala vergeture, 25 000 au lieu de 50 000 ariary. Gamme atsika 40 000 ariary au lieu de 50 000 ariary. Ilay manabe dodosy malaza eran-tany izy amin'izao fotoana manabe dodosy a, 100 000 ariary au lieu de 150 000 ariary. Mandefasa vola tsika tsy hanao trosa tsony. Ny sasany mody manao JP 10, 20, tonga any aky le livreur tsy hita popoka. Hoy misy miantso aho fa mivavako miteny avao tsy hitako aby. Asio paye ze paye hein. Iny fa nilatsaka ny vola madame Bodo angamba raha tsy diso aho. Miala tsiny aminareo zay miantso a, aza fangojo a. Zay mankaty aminahy de ok atao aminahy. Zay zay tsy mandray appel vidéo audio aloha. Zay aty aminahy aloha de aty aminahy, zay any amin'ny hafa de any amin'ny hafa sao de mifampanao an'izao ty zavatra ty. Manala melamena amin'ny tarehy. Oui, bien sûr chérie a. Manaova traitement ty savony ty hoa ianao. Jereonareo hoa ny tarehako. Za tsy manao fotsy be a. JP werawera nareo ki werawera mihitsy ve ki. Jereonareo hein, tsisy ninoninona io. Tsisy fond de teint io. Fa reto zavatra reto mahatanora anahy io. JP crème visage complet malakilaky 40 000 ariary a. 40 000 ariary a. 40 000 ariary fotsiny. Efa niteny anao lasopy zany. Alefa se dessin animé tafita fahana koa te jery télé. Malaky malakilaky prix-ndrozy miaraka nao ly miaraka manakory va le volaniko zao iabiaby io va aha anotaniko ray draiky tse. Oui, 40 000 ariary ny gamme amity le manadio tarehantsika malaza be ty. Malakilaky malakilaky savon 10 000 ariary, tonga de vidiana fito na dimy, fa tsy di androany fotsiny iny 10 000 ariary anatin'ny 60 taona. Jereviny en direct ny hoe any amin'ny en direct manao question de valim Black Nadia. Oui, afaka solo ity savon ty zany a, afaka ataondreo hoe savon tarehy andry mandrakanitra mihitsy ty. Ataovy hoe ty mihitsy zany ny savon-nao anasanao tarehy isaky ny anasa tarehy. 30 000 ariary, fa 10 000 ariary izy ho any anio. Malakilaky fa Black Nadia ne zalahy koa fa mivarotra e. Mora foana. Aiza ny commande? Aieva le commande ty zana? Voilà, ho anareo zay manao GP a, na miantsona mivantana na miditra ary mandefa vola azafady. Samedi livraison amizay milamina tsara ny fandaminana anazy, tsisy fanomezan-tsiny tsika eto fa tonga de milamina raha jiaby. Magnisie fa ho avy 26 2026, ho avy bonne année, ho avy Christmas, mba manjamanja itegna, mandeha am-piangona, mandeha magnaya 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 magnaya. Le fampiasana volumineuse ah, rehefa avy mandoa vola mahazo a, zay vao miantso ana amizay. Rehefa avy eo de azavaiko milamina be amindry amizay, d'accord? Eka li rozy telo, rozy telo iny valizy zao Geneviève lahy. Tonga de volany hoe raha ihany hoe asanao de raha ihany, raha asanao de raha ihany. Nanao en direct i Mariana MDG teo de nipartageko a, de misy mandefa contact, mandefa commande aty aminahy nareo, midira direct amin'ny page-ndrozy ao lahy azafady, fa juste nanampy avao satria raha vaviko i. Fampiasana le volumineuse JP vergeture crème roa, midira malakilaky aloky midira any amin'ny anany nareo manao JP, contact le de livraison apetraho eto amizay tonga de raisiko nareo koa. Li manao JP rivotra avao reo ny le mpanao JP tsy mandoa jala bakeo iny. Prix Noël, hein, prix Noël, hein, prix Noël. Ohatriny savon fa tara zao. 10 000 ariary savon au lieu de 200 000 ariary. 10 000 ariary au lieu de 30 000 ariary on anio. Manala vergeture 25 000 ariary au lieu de 50 000 ariary. Manala ketra, manala rida 25 000 ariary au lieu de 50 000 ariary. Gamme atsika ho any anio 40 000 ariary au lieu de 50 000 ariary. Manala dodosy le préféré anareo manabe dodosy 100 000 ariary au lieu de 150 000 ariary. Le gamme complète ino aby savon chéri a, fa anareo zay maka gamme, profiteo ty sérum ty, profiteo atambatra aminazy ty sérum ty. Malakilaky malakilaky, profiteo. Miaraba tompoko. Oui, Black Nadia. Oui. Raisiko ty anaranao. D'accord. Ia? Ah ah, de ah, alefa anaranao tsotra avao de contact anao tsy omeo tonga de tonony. Tsy hitako fampotsofoka ty raha ty. Ao li 34 un. Liavy le ameo ahy henany io fa maro commande-ndrozy ao e. Sao de tsy araky. Volany numéro-nao toy ie. Ah d'accord, ndaso li e, ndaso fa nitiako fa zaho koa li sarotiny. Ndaso hein, fa hitako henany io hein. Ie. De alefanao amin'ny numéro-ko toy jala. Ana alefa ia tahinao? Ah, ndao moa. Ka io zao bakeo lafa lasa. Azadino manisy frais de retrait li azafady hein. Ndao moa. Hein? Tsy mety androany avao promotion la maray longa tonga de efa vita momba anao zay. Eh, ndao gya, ndao. Eh. Malakilaky fa maro izy ato, malakilaky, malakilaky. Ohatrina savon sérum azafady. Ty sy ty zany zao mitambatra an. 10 an plus an'ity an. 35 000 ariary zany ny savon sérum mitambatra malakilaky. Malakilaky, ohatrany nandefa vola. Nahazo an'ny crème versatile ve za azafady Lopez? Midira MP aloha azafady an, na miantsoa mivantana ho an'izay fetsifetsy tonga dia miantsoa. Oui, allô? Oui, miarahaba tompoko. Madame Bodo, ie. Dia aiza moa ilay nanterana anazy? Ndaso ary sabotsy namehana. Ohatry, Gina Fanjesena, ay mbola sabotsy namehana koa ry anankiray ry. Sabotsy namehana. Voaray an? Io namehana. Merci. Eny tompoko. Sabotsy an, sabotsy ny livraison. Efa nambaran'ny Black teo. D'accord. Malakilaky tsika rehetrarehetra, malakilaky tsika rehetrarehetra, malakilaky tsika rehetrarehetra. Aza miantso amin'ity numéro ity mihitsy fa io nanaovako en direct zao fa miantso JP sérum savony et crème. Io bien midira contact, midira asio contact lieu de livraison s'il te plaît ma chérie. Fa aza manao JP fotsiny, contact lieu de livraison, malakilaky nareo, malakilaky nareo, malakilaky nareo fa vary boba be. Nenah savon roa. Contact lieu de livraison. Ataoko amin'ny teny gasy dikan'ny contact zao. Asio numéro an, de asio ny toerana misy anao. Zay. Fa tsy manao JP avao ka tsy haiko hoe ay tany misy anao Madagascar eto ma chérie. Malakilaky tsika 10 000 ariary savon. Gamme tsika 40 000 ariary au lieu de 50 000 ariary. Ny manala vergeture 25 000 ariary au lieu de 50 000 ariary. Ny manala cerne sy rides 25 000 ariary au lieu de 50 000 ariary. Raha fetsifetsy anao tonga de mangalany reto fa mpivady reto. Malakilaky ianao. Coucou madame, prix an'le izy. Le ina ki prix? Mahalafo lay hanao. Nao lay vavako misepsepy to lay raha be to da tsy hahalafo an. Ah, na ny tarehiko avao tokony fa hahalafo. Satria ny tarehiko de manja, tsisy petiny. Resy lahatra sheky ny mpividy. Misy manala mony ve maman? Bien sûr chérie, misy. Malakilaky JP hoe. Araka anareo ve ny commentaire ny JP nareo raiky izy? Oy, tsy araka tsony. Mba sy fomba fampiasana azy. Aleo ki mba mividy entana ndry mavoavola vao mba mandany fotoana kely aho manazava anazy chérie. Ok? Iza foana ary ty numéro mi-insiste be anahy ty. Ianao izay miantso anahy amin'ilay 87 farany io, zaho aho manao en direct amin'ity, aza mi-insiste. 38 96 an, 270 87. Anah Tamatave fa zay tonga Tanà maka izy. Fa alefaso foana ny vola chérie. Alefaso ny vola satria tapitra ny en direct ko tapitra ny promotion. JP gamme complet vergeture ray savon roa Majunga d'accord. Mba afaka mandika ve ianao? Ay, tsy ampy équipe tsika e. Azafady akia aza mi-insiste amin'ilay numéro anankiray neny a. Inona anaovako en direct? Eh, inona ny atao ndry zay? Ity mahazo anah. Fa tsy mahazo anah tsony ianao rehefa avy eo, raha hanao promotion a. Ah. Inona ny ataonao? Nahita en direct ko anao sa tsy nahita? Ay, 40 000 ariary izy androany au lieu de 50 000 ariary. Au lieu de 50 000 ariary. Inka ianao nakay tiky. Ya, aza adino. De rehefa lasa ny vola de atsovy aho fa confirmeko an. Ya. Malakilaky tsika, malakilaky tsika, malakilaky tsika. 10 000 ariary savon pour aujourd'hui. Volumineuse manabe dodosy efa ho raiky lao ty. Mandra-palaniny ty efa mitovy amin'ny dodosy n'iza ve tsika e? Beyoncé sa? Aleo tsy hitonona anarana gasy sao de hoe voagadra eo koa. Malakilakilaky JP savon crème. La fa manao JP chérie asio contact lieu de livraison ah. S'il te plaît. Iza re ny afaka mandray an'ireo soratra reo e? Ah, fetsy be chérie, mety be mihitsy. Malakilaky malaky misy gamme gommage ve? Gommage nareo zatra mbola misy an. Aiza ny gommage nareo? Malakilaky, malakilaky, fa misy manontany. Ataoko produit, ataoko promotion be mihitsy amizay falifaly ny cliente. Savon sy crème prix 40 000 ariary au lieu de 50 000 ariary pour aujourd'hui. 10 000 ariary fotsiny savon any androany a, 30 000 ariary io andavanandro. Malakilaky nareo. Numéro Orange, maman, vi andefasana vola za, azafady. Mba meo numéro Orange izy, azafady a. Numéro Orange ny pipiso a, ao limba sorato tsy ndrasy fa tononiko eto le numéro Orange a. Apetraonareo koa ny Orange, apetraonareo amy commentaire ao, azafady a. Coucou ma blindé, coucou. Mba asio fomba fampiasana azy rehefa mividy, chéri, vao mba manome fomba fampiasana anazy a, satria mbola mivarotra aloha za zao. Adino crème vatana 25 000 ariary au lieu de 50 000 ariary. Tonga de ataovy kity zany ny vatanao manomboka la tête au pied. Ho avy bonne année, mila manjamanja. JP savon, ok, d'accord, alefaso capture, chéri a, alefaso ny capture. Tara kely amle prix crème be dodosy ah, 100 000 ariary, chéri, au lieu de 150 000 ariary an. Crème dodosy mahalakilaky. Maro nareo mangataka prix amina ato say madame blindé mivarotra ty, de blindé tokoa ne mivarotra eto ty. 50 000 ariary de différence. Malaky nareo, mbola misy ny gommage, 25 000 ariary ny gommage an, au lieu de 50 000 ariary. Malakilaky, 25 000 ariary gommage au lieu de 50 000 ariary. Raha za nareo, tonga de alaivo complet io rehetrarehetra io, de tena hoe mivoaka dorentsy nareo. Fa rehefa miala eto ane zaza laka de e veloma. Prix an'le crème fotsiny 30 000 ariary. 30 000 ariary ny crème le manafotsy tare be, madio be, madio be, tena hoe madio be, tena madio be. 30 000 ariary fotsiny ty. Malakilaky ianao. Bonjour maman blindé, bonjour. Mivarotra maman blindé ato hein, mivarotra maman blindé. Atao aby zay mety atao, ny hira atao, ny varobarotra, ny mangalatra ihany sy misoloky ny tsy mety. Azo atao koa no mitrosa fa mandoava tsotra fotsiny zay fotsiny ao. JP crème, contacte le de livraison, ma chérie, ny numéro nao sy ny mombamomba anao a. Samedi livraison a. Rehefa za zay manao en direct de elanenalitsika ray andro, satria maro ny commande, sarotra be mame an'le izy. Zay mbola tsy de grande société ka hoe avoafe zavatra be da be. D'accord. Mamerina miantso anareo zay tsy niantso rehefa avy eo. Zay tsy mandray téléphone rehefa avy eo de tsy anateranay entana. Satria rehefa tsy confirmé de tsy aterinay, satria lasa mivezivezy fotsiny le ankizy. Ary le anavy kila efa nalefa. Apetraka ereto numéro ndry, tsy lavino. Fa ino ty resaka dato ty? Tsy azoko ino raha malaza dato io. Tsy arako nge dato e. Ny antosy dato, bebe sy dato. Ay, bebe sy dato. Eh. JP gommage, malakilaky gommage 25 000 ariary au lieu de 50 000 ariary. Eny tompoko. Salama tompoko. Ah, savon de crème ka. Eny tompoko. Sérum misy 25 000 ariary fotsiny au lieu de 50 000 ariary. Savon sy crème, voilà. Eny tompoko. Andefa vola ramose. Amin'ity ny andefasana vola, zay mandefa vola ihany nanaovanay livraison a. Misy numéro Orange ka. Le numéro Orange, azafady, mba tononina kely a. Tonony kely, azafady a. Aza miala ramose a. Aza miala tompoko fa manahirakirana koa izy ty manao zavatra tsy mora fa andraso vetivety a. 032 a 75 a 32 75 367 30. Fleurina Esther no misoratra aminy, azafady tompoko. Ie, de inona le alainao? De azadiny manome ny frais de retrait tompoko, azafady a, asina frais de retrait, de miantso anay anao rehefa laza po iconfirmeko ny commandenao ao eny ary tompoko. Malakilaky e, so de tara, malakilaky fa tonga ny entana, so de lany alohan'ny fety. Malakilaky, malakilaky. Numéro andefasana vola: 034 46 345 94, 34 46 345 94, numéro andefasana vola. Stylo latsaka, ramasse mon stylo, s'il te plaît. Brad, Brady, dépêche-toi, ramasse mon stylo, je l'ai fait tomber par terre, s'il te plaît. Antsoy mba atsovy numéro io azafady. Crème, savon et sérum. Aleo atsoky izy zay a, jereo ambany ao, zanako fa latsaka ao ambany ao. Mba apetaonareo numéro ny pipitra azafady a, amin'ny commentaire a: 32 75 1 367 30. Malakilaky. Crème manala-panda ohatrinona? 40 000 ariary izy au lieu de 50 000 ariary. Prix ny savon 10 000 ariary, ny savontsika ho any anio 30 000 ariary d'habitude, fa 10 000 ariary amizao. Ah, zao ny anaovana anazy ho anao zay tsy manam-bola zao: alefaso fotsiny commande-nao, de mandefa vola anao, vo alefanay na androany mandra-pahatonga ny sabotsy, mety koa zay. Fa anao zay tsy voarainay androany a ny volany a, tsy ataonay livraison zay. JP, sérum, savony, crème ambody fasika tosy. Aiza ny contact anao Ioby a? Asy contact Ioby a, asy contact ki Ioby a. JP savon zay manao sy JP tompoka asina contact. Numéro ny Flerna: 032 a 75 a 367 a 30. Malakilaky, malakilaky tompoko, malakilaky tsika rehetrarehetra azafady. Malakilaky ô. Malakilaky ô. JP savon, crème ana fotsy vatana, vergeture, crème ana be dodosy aty Ambanja, maman chérie. Ok, d'accord. Alefasy vola e. Maro loatra baka commandinao, ma chérie naka. Alefasa vola. Ma maga za anaovanareo mivarotra nagnontany za mba mangataka fanazavana momba le produit mividy izy nareo zay fa ah, mbola manao direct za, de atsofoky za rehefa avy eo azafady a, azafady indrindra. Azavaiko aminareo fanazava, azavaiko aminareo fampiasana anazy. Jerenareo manao gaine, tsy miala gaine i Black Nadia io satria mampiasa an'le produit dodosy de ny gaine mba manome an'le gitsara nazo azaina ndraiky moa zaho boka amin'ny faritra Analanjirofo tany zany are. Tsy stylo e. Brad, s'il te plaît, mon stylo. J'ai déjà donné. Où ça? Où? Tu l'as mis où? Le faire d'azafady, aza minsiste miantso amin'ny numéro naka ty fa numéro naka raiky fa magnano en direct za raha naka tiako. Azafady eh. Tu m'as donné ça? C'était quand? Tout à l'heure? Ah, c'est ça. Non, c'est pas ça. L'autre. Cherche. Voilà. Prix azafady, prix le inaka azafady. Aleo li hatory zaho fa tsisy mpamaly. Ho, hirory manao akory valia Genevieve. Io ny défaut-nareo. Hitanareo tena atao mikoronta eto. Manino zao lamba apetsaka eo avao contact, commandinao iaby iaby le zay. Olo mandeha arivo ty valy le ho avahako koa. Le mba halaky hatory. Mampiasa fanafody moky tsy ho lany moky e. Oui, ragno. Ya. Manao en direct baka za nareo miassiste amin'ny numéro raiky ary. Ya, mba manaraha nareo hein. Ahoana ki? Ahoana zay? Ay, ndao ary. Mala araonareo fa ny orange-nao ino namenay ato hein. JP sérum, savon, crème ambody fasika etosy ia fa voaray a. Ono aky ia halako liha Genevieve li. Manino li manao toetrany Genevieve eh? Kaliny mampiasa fanafody boka misy moko maro aminareo any. JP savon, crème tarehy tosy horizon. Ok, Marie Léonie. Mais tu l'as mis où? Hein? Bon, va, va, va manger. JP, ça va, ok. Prix manabe de 12. Manabe de 12, 100 000 ariary au lieu de 150 000 ariary any androany. 50 000 besoin de différence, hein. Malakilaky, hein. Malakilaky. Mameno an'io dodosy io. Na io lepina be io. Misy namako zay zao nanao commande, hein. Misy milepina be ny anazy teto. Fa tena nahazo mihitsy milepina be an'io. Fa araho aky fa rehefa matorinay ny fampiasana anazy. Mba araho re tompoko azafady ô. Miangavy e. JP savon anankiroa de crème ray de mandefa vola za demain mbola tsy tara. Atahorako hein. Ao fa raisinay daholo fotsiny zay manao JP. Raisinay daholo zay manao JP. De atsona. De zay tsy mandray appel de namany tsisy. D'accord? Manao prix de gros vaky nareo maman. Ka fa prix de gros lahy io. Raha reto zao 50 000 ariary, 25 000 ariary. Afaka mivarotra ianao a. Fa ny logonay fotsiny a, aza esorina. Teneno hoe le produit ny Black Nadia amidinay reto. Ao, afaka mivarotra ianao fa prix bojo aby reto. Miantsoa anahy ianao zay mbola hivarotra rehefa avy eo. Manala vergeture misy chérie a, misy ty moa zany ny anahy zao fa tapatapany ty satria ny anahy. Manala vergeture 25 000 ariary au lieu de 50 000 ariary. Malakilaky fa prix bojo. Tsy manam-paharoa. Ah, ohatrany hoe ngeda be ilay amin'ny t-shirt-ako ty. Halako. Mabe doudous et malanjane, coucou. JP savon crème tare tamatave, ok ma chérie. Malakilaky 100 000 ariary au lieu de 150 000 ariary le manabe doudous. Résultat dans 5 jours. Mba tsy avandesako 5 jours, 10 jours. Kay zany africain aby reto mana secret reo mahabe rahana dodosindrozy abiaby io. Hitatsika le secret, tratratsika. Tratra le formule. Prix savon crème 40 000 ariary li au lieu de 50 000 ariary hein. Malakilaky fa mazoto be koa Nadia henaniky toy sady zaho faly amy clipiko toy. 4 000 partage. Allo Jazz clip toy lahy tsy vita vita. Ah oui, JP manala vergeture. Alao vergeture chérie. Alao vergeture non. 25 000 ariary au lieu de 50 000 ariary vergeture. Manala cerne, manala ride. 25 000 ariary au lieu de 50 000 ariary. Gommage, 25 000 ariary au lieu de 50 000 ariary. Manabe doudous, 100 000 ariary au lieu de 150 000 ariary. Ny gamme atsika manatsara tare ohatrany amin'ny Black Nadia. 40 000 ariary au lieu de 50 000 ariary. Malakin. Zay fo raha ambarako. Adresse 67 hectares Dodosy, téléphone afaka mandefa SMS nareo de numéro andefasagna vola. Numéro andefasagna vola mory cherinaka 34 RSD. Andefasana vola 34 hein, 46 hein, 345 94. Na antsoy mivantana za zao ty 34 59 354 76. Na savon ve za Giovanni ô, aiza ny contact ndry no omeko savon fotsiny ndry neny. Malaky fa tsy laninao ato fa malakilaky chérie. JP crème savon, d'accord Gisèle, voaray. Ohatrino jiaby complet? Le jiaby complet nino mazy ma chérie e. Mila volagnanao baka hoe ity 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 ohatrino complet jiaby Black Nadia. Zaho mila rallonge zalahy de chargeur. Ah. Kay zaho manao kavonila a. Tsy araka anareo indray izy ao. Ho anareo zay mandefa vola moa mba miantsoa satria tsy fantatray hoe iza le mandefa. Hoy. Ay, hirako iny. Hirako iny. Oh, laminaye misamale. Manje pututere sibisimule. Oh, laminaye misamale. Manje pututere sibisimule. Sibifilifuku. Fanao itsinjaky zay mazoto. Oh, masaky bale. Oh, masaky. Efa dispo amin'ny TikTok a. Dispo amin'ny YouTube a. Dispo amin'ny Facebook a. Hira bonanenareo iny. Efa voakaptiranareo daholo le JP rehetrarehetra de verenana tsona fotsiny rehefa avy eo a. JP manala vergeture, ok, d'accord. Or tia adino le mampahi aingany nareo rakizy anao anakiray ah. Nisy namosavy koa ny produit regny. Marary! Asiana ike, asiana ike. Fanda itsinjaka izy mazoto. Oh, isaka vale. Ah, isaka vale. Ah, ndraso aloha. JP manala vergeture, ok, d'accord. Mba vereno eo ny tompoko ilay numéro andefasana vola amin'ny commande nareo any. Firy? Za soa za geste kely amin'ny partage ny tsitsapikinay ty. 3600 partage une journée azo la. Ha. Potry. Kay zaho manao kavinila. Jerenareo ki ty kavinako tsara be tsika. Hadino. Hadino tompoko. I mpanjakan'ny produit ty. Ah? Misy fasako amiko atao le ho nanaovantsika raha regny. Nanaovantsika ino tiky? Ah, lumière tamiko tao regny, fotsy roa regny. Eh, adinoko ty. Ah, tsisy effet secondaire le doudou fa produit naturel ange io fa tsy chimique e. Produit naturel io, hosorana fotsiny io. Ay, ty kay ny kavinako ray. Prix savon crème 40 000 ariary au lieu de 50 000 ariary. Adinoko aky le manena aky le mampaiky aza la e. Adinoko la e. 100 moins 100 000 ariary ty ho any anio a. Ity le produit manena vatana. Mampahi manena kibo a. Mampiasa voaloha tonga de mahita 3 kilos be zao. Mampiasa voaloha tonga de mahita 3 kilos be zao. Midina 100 000 ariary ty. Alefa JP. Regarde un peu le coffret là. Zao. Anatina coffret avy any am-potony ty dikan'izay ty a. Tsy soloky a. Na hoe zavatra vandivandy. Zao mbola mifono sachet io. Avy any amin'ny fotony. Mampiasà zavatra tsara azonao toky azafady. Avy any am-potony ty, mampahia ty. Moins 100 000 ariary pour aujourd'hui. Malaky nareo, malakilaky. Salama Black Natky. Hoentso akanjo anay koa zaho koa. Ha. Hoentsino akanjonay zao koa Toliary. Ah, fa tsy mahavita an'iny koa. JP, savon, sérum, crème manalatasy. Nathalie et contact. Eka, ndaso eky, tadia vola hividiana laoky. Malaky oi! Malakilaky, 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 malakilaky ho anao zay te hahia hananena vatana, te hampahay vatana. Ah, ty zany ampiasainao ah, voalohany fotsiny tonga de misy 3 kilos be zao. Azala. Fa tsy hoe ah misy vokatsoa après une semaine, pas du tout. Vao mampiasa ve dia mahita 3 kilos. Na ny fonony fotsiny dia efa garantie be hoe ejere. Fony sachet havana. Ah! Zay. Misy miantso ah. Evany. Tafita be ilay za. Tena ilay mila tsofoka. Miarahaba tompoko Black Nadia mandreno. Io. Ah, andefa vola? Ie ka. Sady tonga de zaho en personne mandray an'ity an. Alefanao eky volanao an, de tonga de mamerina miantso anao de confirmeko ny commande-nao zay. Aza adino, aza adino frais de retrait azafady an. Io Radoniaina misoratra amin'ity. Malakilaky fa mandeha izy ato, mandeha izy ato sao dia tsy mahatratra re tompoko. 100 000 ariary volumineux zay tsy efa mandeha 50 commande eo zay. Volumineux, volumineux 150 000 ariary, 100 000 ariary eo anio. 50 000 be zao différence. Vao miala eto Black Nadia dia miverina indray prix normal. Ity le mampahi ity, ity le mampahi. 100 000 ariary be zao réduction pour aujourd'hui. Prix an'le mampahi tompoko 600 000 ariary fa mihena 100 000 ariary izy ho any anio. Ny tsara tsy mba mora azafady an. Na ny boîte-ny fotsiny dia efa garantie hoe ity ve dia tsy ampahianao. Ity zany manome toky hoe vao mampiasa ianao tonga dia misy 3 kilos miala. Fa tsy hoe ah, après une semaine na un mois ianao vao misy vao miala na mahia. Zay. Maro no manao retour aminay. Fa zay Blindé Beauty zany a, plutôt discret zay, satria indraindray le client tsy tiany hoe adradradradradrainy eny be foana hoe ah, zao zao zao. Fa zay mandefa message aminay no alefanay eto hoe manao remerciement aminay. JP atao sérum de savon dimy, ary misy mpivarotra be dia be manao commande a. Ah, ohatran'ny anaty zao re tsy angalako. Ay moa zany ny any amin'ny faritra. Ho anareo any amin'ny faritra, tonga dia apetraho ny frais de livraison azafady a. Ilay mampahi 600 000 ariary, fa mihena 100 000 ariary izy amin'ny en direct ko zao. Na zao bikany sy ny tarehany zao fotsiny a, normal be raha ho lafolafo. Zao io coffret zao ve ki de tsy ampahian-dry? Malakilaky an'le mampahi a, manena 100 000 ariary be zao a, am'le dodosy a, 50 000 ariary be zao. Ny produit sasany a, mihena 25 000 ariary be zao daholo tompoko. Pour être en forme, dépense-toi bien. Eny tompoko, 100 000 ariary de 105 000 ariary ny alefanao zany, satria misy an'le frais de livraison ao, de azadino frais de retrait tompoko a. Eka de ansovy aho rehefa lasa a. Pour firy jours ny carton? 10 jours fotsiny ty chéri, de efa tsy mitady an'ity tsony ndry. 10 jours fotsiny ty, tsy mitady an'ity tsony ndry. 10 jours tonga de ozy izy ndry hoe merci Black Nadia. Io tsisy hoe après un mois na 2 mois, non, 10 jours ty de efa miala daholo io rehetrarehetra io. Tsy 600 000 ariary ty fa 100 000 ariary, ampidiniko 100 000 ariary. Ilay crème Blindé Secrète ve iny misy promo? Za mandeha 30 000 ariary ty tompoko a, 30 000 ariary ny crème mandeha rery. Ah, efa tsy lefitra. Et tu gagneras. Nouveau garage Super City, il est géant. 7 niveaux de jeu, de nombreuses fonctions électroniques et Maman, ça compte un petit Organise des grandes courses à plusieurs. Automatique, le grand ascenseur motorisé. Oh là là, le train. Garage Super City, le méga garage. Oh. Disney présente. Ao ary a. JP crème éclaircissante, crème solaire ma ah, misy crème solaire zao koa. Gommage 25 000 ariary a, gommage 25 000 ariary. Efa tsisy tsony crème solaire a, gommage 25 000 ariary. Tapitra ny crème solaire tompoko azafady. Crème vatana 25 000 ariary au lieu de 50 000 ariary. Malakilaky tonga de mangala complet nareo a, miantso any am'le numéro ako ary, nefa za nefa ty anaovako en direct io numéro io, 038 24 586 95. Coucou, tsy naharaka azafady fa misy mampangeda. Oui, ty le manabe doudou chéri a, 150 000 ariary fa 100 000 ariary izy amin'ny en direct ako. Malakilaky anareo, malakilaky anareo sao de tara, malakilaky sao de tara. Ny amin'ny vatana 50 000 ariary, 25 000 ariary ny sérum, 50 000 ariary, 25 000 ariary ny savony, 30 000 ariary, 10 000 ariary ny gamme, 40 000, 50 000 ariary lasa 40 000 ariary ny manala vergeture, 50 000 ariary, 25 000 ariary amin'ny en direct ako ny gommage, 50 000 ariary, 25 000 ariary amin'ny en direct ako. Malakilaky, profiteo. Efa tsy mihena tsony. 100 000 ariary izy ho any andafy. Eh, tompoko izy roa. Ah, tompoko. Oui, miarahaba tompoko. JP manabe dodosy a. Ya, efa voaray contact a. Efa voaray contact sady mandray. Zay efa nandefa vola ihany ana no alefako eto. Apody ny black Nadia ndray. Zay mandefa vola mialoha ihany no lisitra mialoha. Misy le crème manadio tarehy, bien sûr, 50 000 ariary gamme de 40 000 ariary izy amin'ny en direct ko zao. Malakilaky nareo. D'accord, mais j'ai pas peur d'apercevoir des toits. Je suis le seul autorisé à toucher le fossile du siècle. Chasse au fossile tout de suite. Malakilaky, malakilaky, malakilaky. Sabotsy teneny Madame Black Nadia io eko mbola raha. Ay. Pourquoi c'est toi qui décides ce que c'est? Alefanay rapitso a le izy manko be dia be ny colis ataonay livrena dia mba miandry kely aloha zay sasany. Le tara. Zay mihitsy teneny Madame Black Nadia amin'ny en direct teo io. Hitanao efa manazava ao amin'ny en direct i Madame Black Nadia. Manara hoe en direct vetivety. Dinosaure le plus rapide qui ait jamais existé sur Terre. Thomas, faut que tu trouves plus de fossiles jamais découverts. Tamin'izy. Il nous faut plus de fossiles du siècle. Allez, va chercher notre fossile. Madame Maïla. Vous voulez toujours tout décider tous les deux. Madame Maïla. Faire un autre jeu de dinosaures. Maïla. Tsy anaty afaka aminay a fa mba miandry fa mba Tapao aloha fa mandeha ny en direct akia malaky. Tapao, tapao fa mandeha ny en direct. On vous en a laissé. Eno, Maïla fotsiny apetapeto. Je suis sûre que je peux trouver plus de fossiles que toi. Ça m'étonnerait beaucoup. De zay foana le azavain'ny Black Nadia eto hoe tsy arnaque zahay, tsy mpangalatra izahay. Sanatria ny vava ve de angalatra an'io Black Nadia? Raha angalatra ve de asahana potra an'ity tarehako ty eto amin'ny réseaux sociaux. Azonareo? Satria misy zao ny olona sasany te mangalatra nareo, tsy menareo ny entanay, nefa mba tara 2 jours aky, tsy mora aky manao zavatra. T-shirt aty wa dispo fa tsy tadidiko ny anaran'le boutique, fa raha mahita anah le zandriko amizao de mba mivoa eto aky mba ataoko pub aky ndry fa nazara fa po be amity t-shirt tsara be ty. Tiako be mamankambana. Za koa ki tia anareo a. Allô? Hitanao mba alefaso message anaty kely izy a le anaranao sy misy anao dia le commande-nao a. Miarahaba tompoko. Eny tompoko, ya. Nareo zay miantso amin'io laharana io a tsy mahazo anah e. Tiako be mamankambana. Merci beaucoup. Malakilaky anareo sao de tara fa maro izy ato a. Omeo le numéro azafady. 34 karaha 34 56, non, 34 59 a 354 76 zay malakilaky mahazo anah malakilaky fa ny Blindé Beauty a mifanesisesy be ny appel ao. Miarahaba tompoko. Aza miala anao fa confirmeko kely a. Iza le anarana? Iza? Nandefa an'le vola mila fantatry Madame Black iza le anarana? Lihiabo ao. Iza amizay le anaranao teo azafady? Ia amizay le anaranao teo le andefasa enta? Morondava ia anaranao? Beabo zay anaranao? Eh, Beabo? Ao. Ndao moa. Ah. De tonga ndraso numéro tika andefasa azy va? Ndao ary moi. Aza miala tsy 1 34 1 41 178 1 05. Voaray momba anao a. Merci beaucoup. Eh. De zay le izy de arnaque nareo, mpangalatra nareo, mpangalatra ve izy de mbola hipoitra eto amin'ny Facebook eto a. Fa izy tenen'ny Black zao manao ratsy mora. Tsy menatsiny nareo satria volanareo no miala. Mais bon, quand même akia. Ndao mba hifampicomprendre fa samy mizara zay mahasonga eto tsika e. Zay. Ahosotra ve le mampangeza sa hoanina? Ahosotra ka. Ahosotra fotsiny tsy tsisy resaka chérie. Ahosotra fotsiny. Voilà. Fa ianareo zay mampiasa, te conseil be anareo a, zay mampiasa ny dodosy io, mampiasa gaine. Hitanareo le gaine miziriziry be amin'ny kibo iny? Iny mantsy rehefa miakatra mahazo volume dodosy ao, sady tonga de miaraka am'le manao forme guitare, fa tsy hoe sady be kibo tsika no mbola be dodosy a, hafahafa kely. Fa tonga de manaova traitement na gaine manome forme guitare atsika, mba mitovy amin'ny Africain manja be reny. Malakilaky tsika, mbola mitombo promotion, mbola vonona be ako, mbola tsy reraka ny langoko a. Pour être en forme, dépense-toi bien. Tous les soirs, rejoins le monde merveilleux des Tucs. Un monde enneigé où il y a plein de jeux fabuleux. Tsy efa crème 100 ve ao zay? Andriamanitro, zay nge le mahatonga le hoe rehefa manao en direct za, tonga de afaka pitson'iny mihitsy ny livraison, satria lasa mifanometsiny le madama teto ny teny hoe arnaque. Za avy aky de arnaque, chérie, tara kely eo promo. Allo, salama tompoko io. Araroty hein, inany ianao?